Gasy ka tsara. Kolo FM manolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Namby Miventso. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahadimy. Efa matory nga ianao? Hum, fa ahoana akia ry Voahangy? Hum, tsy mahita tory aho mieritreritra ny onitra. Hum? Efa 2 andro izy izay tsy nivoaka tao mihitsy fa dia mihidy ao an'efitranony ao. Hum, Voahangy a, aleo izy aloha haka saina hoa. Mibaradaka eo ihany izy rehefa tonga saina re e. Hum, aleo aloha jereko any dia anaterako hanina sao dia maninomanino ao ka. Ianao ity koa mba taitaitra ka. Rehefa ho fatin'ny hanoanana ve izy tsy hivoaka ao ihany fa ianao koa ô. Tena aleo aloha jereko izy ry Trema a. Sao dia maninomanino ao ny zanako. Andriamanitra ô, fa inona loatra re sao mahazo ahy sao e. Fa nahoana no dia mianjady amiko izao ratsy rehetra izao? Bevoka ahoana? Bevoka taiza ary bevoka an'iza? Za nefa tsy mbola niara-nandry taman'olona akory. Na ny manao sipa aza mbola tsy nataoko akory. Fa nahoana e? Fa inona nahatonga an'izao? Ionitra! Vao e! Vao a! Ionitra! Vao ty varavarana ity fa hiresaka amin-dry aho. Tsy be dia an-dry intsony aho fa hiresaka fotsiny tsika mianaka e. Tena marina! Eny hoa. Ionitra. Toa bongo maso be eky. Fa angaha mitomany foana? Mijaly ary neny a. Irery tsy misy n'iza n'iza. Ny telo ho an'ny sakafo aza mampijaly tena e. Ndry ihany koa ange no te hampijaly ny tena ndry eo e. Tsy azoko mihitsy hoe maninona no tsy mety milaza aminay izay ray an-janaka ndry ndry dia mifandinika ny lehibe. Sa voafitaka? Neny ô. Hmm? Tsy mino ahy mihitsy ve ianao? Eny e, tsy omeko tsiny ianao raha tsy mino ahy. Ahoana moa ki ny hinoako ry onitra hoe bevoka ndry nefa dia milaza fa tsy niaraka tamin'olona? Sa nisy nanolana? Nanolana? Fa inona no mahataitra ndry amin'izany? Tena marina ange izany e! Rehefa nilaza ndry fa tsy nanao sipa dia nisy nanao an-keriny izany. Ndry akory tsy mariaka hilaza hoe lasa reny virjiny. Nisy nanolana, nanolana, nanolana. Fa inn tsy mahazo e? Aa, tsy haiko. Manafin-javatra amiko mihitsy ndry fa haiko ka. Tsy manafin-javatra zany hoa za ry Neny a. Iontra, zao ary e. Lazao amiko izay zavatra niainantsika tsy fantatro na tsy notantarain-dry tamiko. Neny a. Misy zavatra ahiako nahatonga an'izao. Fa za samy ninaminao fa tsy naditra ary mbola tsy nanao sipa izany. Aimé ihany aloha na dia izany aza ny zava-misy. Dia inona ary ilay ahian-dry e, hein? Anga, matahotra sao bedin'i Neny indray nefa. Efa niteny fa tsy hibedy an-dry izany intsony. Ao, lazao haingana, teneno amin'i Neny. Inona izany? Hitan'i Neny? Tamin'i Neny ilay nandeha tany ambanivohitra iny. Oay, Ratrema! Mba manaitra koa ianao ity ka! Sady tsy miteny tsy mivolona tsy mandondona! Aa, andao akia aloha atory fa tsy mahazo aina mihitsy aho raha vao tsy eo ndry a! Ianao koa ohatran'ireny zazakely ireny. Andao aho fa ianao ity. Aa, mbola miresaka amin'ny onitra ka! Ndana mihitsy aloha! Tohizo ny fitantaran-dry ry onitra. Aza mafy loha akia ry Voahangy a! Aleo izy hoa hatory, rahampitso nareo miresaka e! Aa, ianao koa izany tsy azoko mihitsy. Matoria ry onitra, matoria e! Makà aina tsara ianao. Rahampitso miresaka tsara ndry sy neny na isika telo mianaka e! Le tsy fanina ity. Miteny angaha ndry ry onitra? Aa ka. Andao re hatory ry Voahangy a! Aa, za aza taritarisina ohatran'io ry Trema a! Tsy azoko mihitsy ianao. Ka andao a, andao ianao e! Aiza ary moa ilay diariko iny? Ah, ty eto. Aleo mandrakitra ny amiko ato anatin'ity rehefa tsy hahita tory ihany ka. Ianao mantsy no mba namako. Afaka tena mihaino ahy sy tantarako ny miafina rehetra. Salama sefo be a! Marina izany a! Ao aloha ampeo fa mila fanampiana maika dia maika e! Zao dia zao mihitsy a! Fa ahoana e? Misy inona rasefo a? Andefaso élément akama rangaha aloha haka an'ilay sipa kely zana-badiko aty fa tena mitady hipoitra ny nafenina a! Tena tsy azoko mihitsy nareo izany a! Fa misy inona a? Mbola tantara lava tsy vita telefaonina izany e! Andefaso élément aty hoa za zao dia zao! De miaraha ianao aminy a! Le sipa kely efa natoroko anao tary iny e! De tonga de ao an-drano any fa mitady handoto rano. Alaivo aloha an, de antsoy le deba avy eo. Ok ary e, voaray zay. Zao ny plan fa henoy aho an! Tsy maintsy mivoaka mandeha toilette sy manao douche izy avy eo. Tonga de vaky ny vavahady. Ataoko mikato-potsiny io e! De avy eo de asaivo miditra zalahy. Tapeno ny vavany de ento mivoaka avy hatrany. An, voaray zay fa voaray zay e! Tandrema sao misy mahita an! Za mody hampiresaka an-dRafotsy ao an-trano mba tsy hivoahany any e! Ok ary Rasefa voaray. Ahoana akia? Efa niverina ihany ve i Onitra e? Tena tsy hita izy hatramin'izao ry Trema. Fa izy izany ve dia tsy mba niteny akory hoe ho ary na ho atsia e? K'efa izany lazaiko anao izany hoe na ny nivoahany teo aza tsy hitako akory ko. Ny serviette sy ny fitaovana ampiasaina anaovana douche nefa mbola hitako tao amin'ny douche tao daholo. Mbola tsisy hoe mando avy nampiasaina. Tena mahagaga izany an! Tena henjana ity. Tena mila anaovana enquête dinihana manokana mihitsy ity raharaha ity ka. Ary sao kosa ary izy matahotra ny hilaza ny marina saika nolazainy anao omaly dia nitsaoka e! Na koa hoe lasa any amin'ilay olona nahabevohoka azy ka. Hitsaoka ve izy dia maninona mbola saika hanao douche nefa tsy vita akory dia lasa? Asa. Hum, mino aho fa tsy izany ka. Omaly hariva aza izy efa vonona ny hitsotra tamiko anie e! Raha ho any amin'ilay olona koa ve izy dia tsy hilaza amiko? Tsy hanao douche? Izay koa aloha e! Ny fahazoako azy an! Marina ihany ny voalazany fa tsisy olona niaraka tamin'izany. An? Fa, fa ahoana? Vao nanontany azy aho hoe sao dia nisy nanolana ary ndry ity hoa. Dia lasa hafahafa sy varimbariana tsy fantatra izany izy. Izay izao no saika niresahany tamiko omaly iny, dia iny notapahanao iny koa moa ilay resaka. Raharaha koa izany ko! Aa, aleo izao no atao e! Andrasantsika anio hariva hoe mody izy sa tsia. Raha sanatria ka tsy miverina izy dia handray fanapahan-kevitra amin'ny fikarohana azy tsika ko. Tsy aleo izay no atao? Dia ahoana akia ry manja kely a? Zao a! Alako io tampom-bava sy maso io raha manaiky ianao fa tsy hitabataba. Fa vao mitabataba eo dia ho hitanao indray ny hahazo anao manaraka. Ok? Ay zaza endriko izay. Ao ary. Zay zay. Mm. Mm. Fa, fa izy nareo e. Ataonareo inona? Ilainay kindria, ilainay. Avelao re mba handeha. Inona ny efa nitadiavanareo amiko e? Teneno fa tanterahako dia avelao aho handeha. Tanterahana amin'inona honika a? Amin'ity tanam-paosy voafatotra a? Ny telefaonina papa anay a. Fa, fa inona izao mampiomehy anao amin'izany? Fa iza akia izany papanareo izany ka a? Sao dia sefo trema? Sefo a! Avia ianao aty fa misy mitady e! Ahoana? Misy inona e? Papa! Io ve le papa anareo? Eh, faly mahafantatra ny papa an'ny zaza aloha e. Fa inona no antsoinao ahy aloha e? Inona? Ka vonjeo ny zanakareo Rasefo a, vonjeo ny izy. Papa, fa ahoana izao e? Aa, tsy voatery valiana akia izany e. Mahereza ianao e, mahereza an. Monsieur Trema, hay! Izao vao mazava. Tsy vanona ianao. Olon-doza, fanetry ben'ny tany sy ny firenena. Izao no tena ao ambadiky ny maha zandary anao. Tapitra ny teninao? Haiko ange fa naolanao ahy e. Nasianao zava-mahadomelina ny ranom-boankazo nomena ahy. Mamy sy nalemy aho sady tsy nahatsiaro tena dia nararaotinao nanamparana ny filanao. Poa! Oay le ty e! Fa maninona no rorainao, ha? Marikoriko, tsy vanona ianao e! Ahoana? Tapitra, hein? Tapitra! Tsy vanona ianao, tsy matahotra an'Andriamanitra. Olona nitera-behivavy ange ianao e! Mandiava ny zanakao izao ataonao an'ahy izao. Mangina io aho, mangina! Mandiava e! Hay mbola mitady ihany, izany aza mbola manao. Hein! Tonga dia vonoy ho haingana e! Aa, aleo aloha tsy tonga dia vonoina fa manjary tsisy avadika volako. Aza maika f'efa ho avy tsy ho ela izany raha izany no tadiavinao e. Io zalahy tapeno ny vavany aloha fa tena mitabataba maharikoriko. Eh, mangina ity vavy e! Mangina! Mangina! 18 Petit Beurre nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Tsokobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Nambo Miventsy. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.